Pila lore sika irandira andrina solution izay aniatrika fifanana tamin'ny herinandro ny masters africain ho any latsaky ny efatra ambin'ny folo taona moa notanterahany tamin'izay ka teo amin'ny laofamaranana izy no resy efa tavaverina eto tanindrazana izy ary milaza amintsika ary nisy niatrehana izay fifaninana izay sy ny fandarana sy ny ankio sy ny fahitany ny toerana misy azy amin'ity taranja ty amin'izao fotoana izao. Sarotra be ny tany satria olona lehibe no misadolata amin'ny vatany io amin'ny vatany hoe dia amitony dia sady manana expérience be da be zareo satria be tournambe be an'izao hoe be tournambe sady akaikin'ny Europe zao hoe dia afaka manano tournambe da be amin'ny Europe. Na izany azy nefa ny nisy zavatra azony entinao ihany ve ny expérience sanyinona no qu'est-ce que tu Lasa nanana expérience satria nahazo type de balle be da be sady nahazo expérience tamin'ny sorte ny karazana terrain dia lasa nahazo moral avany koa satria avany dia inona foana hoe tsy maintsy miady ihany manao amanaka amin'izao dia zany na tonga le deuxième place. Ny andray zao ny programme manaraka ho anao andia ici on les championnats d'Afrique australe à Namibie le 6 janvier des fidèles et fidèles des manants les petits sasa les parents des ingou maf et sachi la journée mondiale 14 Tanah moa tsy dia misy faninana aminao intsony zany eto Madagasikara raha amin'ny kategoria misy anao? Izaho zao efa tsy manao amin'ny 12 intsony fa efa manao amin'ny 14 dia manao amin'ny 16 dia manao amin'ny première série koa. Raha ho anao rehetrarehetra nonao teo hoe zany hitanao hoe efa tsy manana ny voanao intsony hoe zany eto Madagasikara sa hoe efa ny anipitandra zao ny efa objectif anao zany zao? Mitady any international zany satria tsy afaka miprogresse raha satria aty Madagasikara aty tsy dia ampy joueuse dia lasa le même personne foana no manao amiko fa ny raha nivelany dia rarement raha nona amin'ny le olona nana tamiko taloha dia zany